Androany isika iresaka momba ny supy fosily sy ny fomba hitadiavana azy. Akory avy e! Zastesy, zarotsy, zahely a, zakaty, zamety, zamay. Salame, avy ny anarako, paleontologa za. Salama, zanadia, izako paleontologa. Araka ny fikaroana nataon'ireo siantifika dia tatiana lavoro ny toerana nisafidianay. Ny alohan'ny asana ny tany dia nira tamin'ny tompony izahay. Rehefa nahazo alalana dia nangaty eo amin'ny tany izay velona efa misy supy fosily. Ny rano sy ny fotaka nameno lavaka dia nomesona tamin'ny alalan'ny sao. Ireo fotaka no esorina dia nosoanina mba hahafahana mahita ireo taolana madinika, ireo nify ary ireo fihy. Rehefa mahita taolana lehibe dia tandremana mba tsy ho simba ka nodiovina tamin'ny maritoa ny manodidina azy ary borosiana mba hanazana azy ny fotaka. Rehefa afaka miendaka amin'ny tany ilay supy fosily dia navoaka tao anaty lavaka ary nodiovina tsara. Avela ho maina izany dia avy eo no fonosina mba hiarovana azy. Ao aorianany azy dia averina totorana hatray ny lavaka mba hahafahana mampiasa ny tany amin'ny fambolena. Velomena!